Zaho nianarako fanahy soa, de nitaonako telo amby folo tao. De iaho ty teako nipetrarako ny GBE l'Avenir, de nitiako miisa aminamako mamaky boky français. Zaho nidiraky tamin'ny ny GBE l'Avenir tato amin'ny 2010, de niaho taloha tsy nianatsy fa tsy adadanay mandeha nitady asa misafira egny. Mianatsa aho tsy tafaraka ny fianarana fa tsy amaraindray mitady sakafo hohanina. De nahary amin'izay dadanay hoe efa misy lakilasy ny GBE l'Avenir, de nampidirina ty aho ny soa ny fianarako lantafidisato aho, sady aho koa ny hendry aho nahay niarahaba olo, nahay koa iaho nitsara ny fianarako. Ny ray aman-dreniko de manao hoe sambatra fa ny zanako mianatsa tsara.